Todi-pitiavana. Tantara mitohy nosoratan'i Rado Andrianiaina. Hovelomin'i Sofaniry sy Saholy. Miaraka amin'i Faly sy Christophe Rabearimanana. Mandray feo Mamy Arivony, mandrindra ara-teknika Avo, manatontosa Saholy Rakotonanahary. Izay nitranga izao, harary mafy ny ao anatiko ao. Aleo ity mangina anao ny foko, ataoko ampy ahy fa tsy toloko, raha ny fitiavako anao tsy ho heloko. Eh! Any izay ndry namalalako, tsy mahalala ny fahorian-tsaiko akory. Tsy mahalala ny tebiteby sy ny fijaliana mahazo ahy isan'andro lava izao. Ndriana, tiako ange ianao e! Indrisy, toa tsy fantatrao akory nefa ny fisiako. Toa tsy rarahianao akory fa misy olona mila fitiavana avy aminao aty. Ndriana, tiako ange ianao e! Babonao ny foko. Resinao tanteraka ary Ndriana a! Dry, fa efa hitapy ve ry Landy a? Ouais, ouais, Neny. Fa inona ity mampitabataba an-dry nefa toa tsy misy olona akory ato? Aa ka, miresaka amin'ny telefaonina aho. Miresaka amin'ny telefaonina ve sa misary edala e? Henoko daholo ange ny zavatra nolazain-dry teo e! Sao dia heverin-dry fa marenina aza aho? Sh, tsy nisy zavatra nolazaiko izany teo ry Neny a! Manoro hevitra an'ilay namako fotsiny aho. Hum, maninona anefa raha tsy mandainga e? Fa manana olana ara-pitiavana ndry io. Sh, tsy ho lazaiko an'i Neny kosa aloha ny zavatra mahazo ahy e! Aleo tazomiko tsiambaratelo ho ahy irery. Ary toa tsy mahateny? Aa, ao karakaraina izay laoka nentinao tany ka! Izany koa ve no atao hifandirana eto? Ndeha tokoa aloha karakarao ty e! Mbola misy zaitran'olona tsy maintsy vitaiko koa manko ao. Ho eto aty ry Neny a! Aza matahotra ianao fa ataoko matsiro be ty an! Humm! Dia ilaozy miteny irery sy mandefa fisainana ao indray dia may ao ny laoka avy eo. Shh! Tsy misy an'izany re e! Neny koa izany dia efa tsy. Ohatray, nentinao tokoa ve aloha ireo zavatra nampitondraiko e? Zavatra inona izany? Zay ary le fanapoziko. Fa zavatra inona? Fa tsy efa nosoratako tamin'ilay taratasy kely nomeko anao iny daholo ve e? Hay tokoa moa! Hay! Azafady akia fa hadinoko a! Shh! Tena mandreraka mihitsy ny manafatra anareo tony ka! Dia zavatra efa folo hafatra iny ve dia mbola hadino ihany e? Ity izao ilay taratasy nanoratan-dry azy. Fa inona daholo anefa ireto e? Perika, lokomena. Vernis, maquillage. Fa atao inona daholo ireto ry Landy a? Ataon-dry inona daholo ireo? Hum, tena efa manam-bola mihitsy a! Zay indray ianao ry Neny a! Ho anaovako ireo fa ataoko inona ary? Fa nanomboka oviana indray moa ndry ity ny manao maquillage sy perruque? Inona koa izao ity iray ity? Lokom-bolo. Hay dia efa handoko volo koa! Aa! Leo ny tatasika anao ary Neny a! Efa fotoanan'ny fandrosoana izao fa tsy tahaka ny tamin'ny andronareo intsony. Aiza izany ny vavan-dry? Dia ataovy ary. Aleo ity mangina anao ny foko Ataoko ampy ahy fa tsy toloko Raha ny fitiavako anao tsy ho heloko Aleo hijanona tsiambarateloko. Finina foana koa ary ny hijerijeren'i Cyprien a! Toa aty amiko foana ny masony. Hein! Efa ho antsasak'adiny angamba izay a! Hein! Io eny fa manopy maso aty amiko. Aleo aloha mody hitsikilo kely hijereko ny fihetsiny hoe. Tena sipa mitapy angamba ity ka. Tsy ahoa tsy ahoana eo kiala dia mitsiky vendrana fotsiny izao. Heveriny fa taraiky aminy angamba ako. Oay, tena nitsiky koa izy. Sady faly be izy rehefa nitsikiako. Andeha atonoko eny rangahy io a! Oay marina! Iny eny ny elah randriana fa tamy manantona. Hum! Jereo ange ty paoziny e! Hum! Ty ve tsy mpivaro-tena? Manahoana elah? Tsara fa misaotra akia ndry ny manahoana? Torak'izany koa. Fantatr'elah ve ny anarako? Tena tsy fantatro akia. Iza tokoa moa e? Landy. Isika aza samy mianatra ao amin'ny droit aoko. Hay tokoa moa! Tsany fa bobaka be koa tsika no ao dia tsy mifankahalala intsony e. Izany? Nefa ianao fantatro tsara. Eny e! Norme be kosa izany raha fantatrao an! Hum? Satria nahoana? Satria izaho no mpanao basikety malaza indrindra ato amin'ny tanàna. Mandresa ny fitsikiny e! Tena mambabo fo tanteraka. Ny orony amin'io lava maranitra. Ny masony baribary matehotia. Ny molony an! Tena mampite hanorika e! Eh! Ohatran'ny variana be ianao izany ry kala a! Ah! Ah! Ahoana ozy ianao? Ilaozako vetivety aloha ianao e! Miantso akory iretsy bandy akamako iretsy e! Eny ary e! Ndray ry Ndrina e! Vao mainka mitombo ny fitiavako anao. Aleo ity mangina anao ny foko Ataoko ampy ahy fa tsy toloko Raha ny fitiavako anao tsy ho heloko Aleo hijanona tsiambarateloko. Ranabavy Oly a! Ranabavy Oly! Tena azafady Ranabavy e! Fa misy inona ry Diary a? Toa sempotra be ianao? Aa, tsisy niniana ka. Misy aretina hasemporana dia mora sempotra kely raha vao raha vao mihazakazaka. Ahay! Dia inona ny fanafody ataonao amin'izany ka? Hatreto aloha mbola tsy namonjy dokotera e! Pasitera zao nefa mitsabo ao an-tranoko ao isaky ny alahady hariva. Ay! Mbola nahavita nitendry ihany aza ianao teo fa na dia sempotra aza ko! Tsy aleo ve manatona mpitsabo ihany ry Diary a? Tena mbola tsy amin'izany mihitsy aloha ny saiko ry Madame Yoly a! Fa ahoana e? Mahery ny ràn'i Jesosy e! Ary matoky Azy aho. Eny e! Mahery tokoa ny ràn'i Jesosy saingy mba mila manampy ny tenantsika koa isika e! Ny finoana tsy arahana asa hono zava-poana ko! An! Aoka izany resaka izany aloha any e! Hanontany anao fotsiny aho hoe. Hoe ahoana? Fa lasa aiza hoa Ranabavy Landy no tsy tonga niangona androany e? To, to, to nisy nalehako. Manao fety hono ny namany dia lasa any izy. Anniversaire re e! Hay! Amin'ny heriny izy izany mety tonga miangona a? Ie, tokony ho afaka aloha izy amin'ny heriny e! Fa hono hoa, misy hitadiavanao azy angaha? Raha mety Ranabavy Oly dia mba omeo azy ity zavatra ity e! Tsia, fa zavatra inona ity? Fanomezana re iny e! Teneno fotsiny izy hoe avy any amin'ny diary hoe le tovolahy mpitendry ao am-piangonana. Ay! Eny ary fa ataoko tonga any ity e! Misaotra aminao. Mba nanantena nahita azy andro any saingy izy ara kay tsy tonga akory ko. Na za koa aza angaha moa nahalala hoe tsy afaka niangona izy raha tsy ny maraina teo e! Humm! Ah, zay madame Yoly a! Misaotra mialoha. Eny re. Dia tahin'i Jesosy e! Isika rehetra ranadahy a! Hay ve ka mifandray landy sy diary e! Ary iny indray no tsy nampoiziko an! Tiako kosa aloha raha iny ny vinantoko e! Lehilahy hendry sady tsotra. Hisy azy kala landy mahazo an'ity anie. Aleo ity mangina anao ny foko Ataoko ampy ahy fa tsy toloko Raha ny fitiavako anao tsy ho heloko Aleo. re no ataoko aminao ry Ndrina e? Toa tsy asianao sira mihitsy ny fitiavako. Efa ataoko daholo anefa izay itiavanao ahy rehetra. Landy a! Landy a! Hay ve ndry ato dia tsy miteny e! Ny varavarana any ambany amin'io an, na avela nisokatra mibananaka fotsiny tao. Aa, tena aza kotabaisina aloha ny saiko ry Neny a! Mila filaminana kely aho. Fa inona mihitsy ity mahazo an-dry ity e? Misy olana angaha any am-pianaranareo any? Tsisy olana any e! Mandeha tsara koa ny fianarako. Ka inona ary izany no mampiasa saina an-dry? Jere raha tsy lasa nahia mihitsy ndry. Zavatra tsy misy dikany re izany ry Neny ô! Aza miasa saina amin'izany ianao. Odry, tsisy dikany ko mampahia an-dry tahaka izao. Odray, nisy zavatra nampitondrain'olona tokoa aloha ity e. Hum, io zavatra inona ry Neny a? Dia olona iza? Olona ao am-piangonantsika retsy a. Ny zavatra nampitondrainy indray aloha tsy fantatro fa tsy fombany mijery fanomezan'olona ko. Olona ao am-piangonana? Olona iza? Ao hoe jereko. I Diary retsy a, tany amin'i Diary iny. Diary? Diary iza no nanome an'ity poketra tsara tarehy ity? Fa le mpitendry zavamaneno ao am-piangonana iny e! Iza ary izany? Ay! Oka fa fantatro. Le lehilahy mainty be iny izany resahina eny izany? Any indray ry Landy, aza mba manamaintimainty olona tahaka an'izany kosa ndry e! Humm, tsy tia an'iny aho ry Neny a! Mangala-pijery aty amiko foana iny ao am-piangonana fa ataoko inona koa? Humm, tsy miady amin'ny piesiko e! Any indray? Ohatran'ireny rajako amin'ny documentaire ireny ny paoziny. Moramora kely ny vavan-dry a! Mba olona notezaina tamin'ny fivavahana ihany. Ka tsy tia an'iny aho e! Tsy hitako izay hanolorany an'iny cadeau iny ho ahy. Tsy misy ilako an'iny. Fa maninona na toratoraka tahaka an'izany no fanomezan'olona e? Nenareo resahana daholo izao karazan'olona rehetra izao. Hum! Aza mba manao fomba fisainana tahaka izany ry Irlandy a! Olombelona tahaka an-dry ihany iny. Ka tsy tiako fotsiny e! Ampy angamba izay. Aleo ity mangina anao ny foko Ataoko ampy ahy fa tsy toloko Raha ny fitiavako anao tsy ho heloko Aleo hijanona Tsiambarateloko. Ahoana ary ny fomba hanolorako an'ity azy? Sanatria ve dia tsy ho raisina ny taratasiko e? Ianao indray aloha ry Ndriana dia tsy maintsy ho ahy. Tsy ho avelako eny an-tratran'olon-kafa mihitsy. Oadray le ty e! Ty tamy manatona ity indray le sipa. Fa inona mihitsy ara no tena tadiavin'ity amiko e? Hum, tsy maintsy ho lalaoviko ihany ianao rasipa raha zao no mitohy ah. Manahoana Rina? Tsara fa misaotra akia, ary ianao? Mbola tsara ka! Tsy maninona ve ary mipetraka eto anilanao eto? Oh, hay e! Tsy maninona mihitsy ka! Tsisy olana. Inona aloha no vaovao e? Tena misy mihitsy letsy a! Izany a! Ie, saingy toa manahirana ahy ny hilaza azy aminao ko. Fa vaovao ratsy angaha? Aa, tsy vaovao ratsy ka! Lazao ary fa dodona aho ny hihaino azy e! Tsara angamba aleo tsy lazaiko am-bava e! Ity taratasy ity no atolotro anao hilaza azy. Fa taratasy inona ity ry Landy a? Vakio dia ho fantatrao ny ao anatiny e! Miangavy aho nefa mba tsy hambaranao olon-kafa izay voalaza ao. Izay ary ny elah ry Ndriana. Tena taratasim-pitiavana ity. Ary toa variana be ianao? Mandinika an'ity taratasy ity aho ry Landy a! Ianao ve izany no nanoratra an'ity e? Voalazanao tokoa. Izaho no nanoratra an'iny. Saingy raha sitrakao dia aza sokafana eto masoko. Fa nahoana kosa e? Menatra ry Ndriana a! Tsy tiako ho heno ny hamakianao izay voasoratra ao. Eny ray ary ko! Zay fa ilaozako aloha ianao e! Ah, bye bye ndry ary e! Aleo tonga dia sokafako ity rangaha. Eto ihany no hamakiako azy. Hum. Inona hono no voalazan'ny mpanoratra? Dry, tononkalo ve izy izany e? Ie, tena tononkalo ity. Ho an'i Rina. Ry Ndrina bogosy sy lava ranjanana, ny fitiavako anao toa tsy azo sakanana. Mitombo isan'andro ao anatin'ny foko, miteraka fery sy areti-misoko. Ry Ndrina malala, i Landy tsy adala, fa resim-pitiavana tsy afaka miala. Raha toa sanatria tsy ho anjara ny antsika, dia aleoko miondrana mankany am-pita. Hoy Landy. Zany ka sipa mitapy, vehivavy mikoty lehilahy. Humm dia inona moa izany? Sakafo manatim-potsiny ity ry Ndrina a! Aleo ity mangina anao ny foko Ataoko ampy ahy fa tsy toloko Raha ny fitiavako anao tsy ho heloko Aleo hijanona Tsiambarateloko. Misy olona ary ve ato e? Toa tsisy maheno mihitsy ako. Ho avy e! Oay! Tena i Landy izany mamaly izany. Maninona koa ary izany foko izany e? Toa misamboaravara be. Jesosy ô! Ampio mba tsy ho sempotra eto am-baravaran'olona eto. Ahoana ny anao izay azafady? Humm, manahoana Landy? Tsara fa misaotra. Inona no azoko atao anao izay? Hampanjaitra? Inona ary no holazaiko aminy? Toa mampitahotra ahy koa ny endriny ka. F'inona ary no tian'ity hatongavana? Inona no azoko atao anao ramose a? Raha mbola hisalasala ianao dia lasa aho a! Mbola maro ny zavatra ataoko. Ah, fa tsy fantatrao ve aloha ahy e? Eny e, fantatro ianao. Ianao ilay mpitendry zavamaneno ao am-piangonana. Ee, izy indrindra. Humm, tsy izany re fa mba saika hitady an-dranabavy Oly aho. Hay, tsy ao izy e, mbola nisy nalehany. Izany ve? Humm. Tsy afaka mandroso mba miandry azy ato aho ve? Ah, soa olan'ity ato ako. Hum! Manahirana izany ramose a! Aleo fa teneniko izy dia any am-piangonana nareo miresaka e! Eny ary e, fa zao e, misy cadeau ty mba ho atolotro anao. Misaotra. Veloma ranabavy Landy a! Veloma ianao e! Ranabavy a ranabavy. Aleo ity mangina anao ny foko Ataoko ampy ahy fa tsy toloko Raha ny fitiavako anao tsy ho heloko Aleo hijanona tsiambarateloko. Inona re no lazain-dry namiko androany e? Mety mba hanaiky ny fitiavako ve izy? Sa dia tena tsy hisy fo mitempo ahy mihitsy any anatiny any? Ah, ary mba aiza ary izy izay e? Landy? Ah, Ndrina! Mitady ahy angamba ianao e? Ie, mitady anao mihitsy aho. Efa fantatro ka. Raha mety aminao dia andraso aho rehefa mirava e. Eny ary e. Dia aiza anefa ny andrasako anao? Tsy maninona fa eto ihany e. Izay tafavoaka aloha amintsika no miandry eto. Eny ary, correct izany e. Ok anefa ianao mba tsy hilaza zavatra mety handratra ny foko ry Ndrina a. Aza matahotra ndry fa tsy handratra ny fonao akory aho. Zavatra mahasalama ny fonao no resahantsika. Hum, ianao koa be sangisangy, halako mihitsy. Ao ary moa e. Ary hono hoa, Landy ity ve poeta e? Fa ahoana no ilazanao an'izany? Toa mahay manoratra tononkaloko. Tsy poeta fa aingam-panahy mba sendra nandalo fotsiny ireny e. Fa tena kanto ka. Voalaza ao daholo izay tianao hambara rehetra. Misaotra indrindra. Dia nanao ahoana anefa ny fihetseham-ponao teo am-pamakiana azy? Tena henoko nientana iray ihany ny foko ry Landy a. Tsapako hoe toy ny tsy te-te-hataha intsony ilay bandy. Andray! Tena marina ve izany? Marina izany e. Tsy te hilaza zavatra betsaka aminao eto aho fa rahariva mahita izy e. Eny ary e, tena feno loatra koa ny foko ry Ndrina a. Tsy nampoiziko e. Efa re ka ah, lozako aloha ianao fa rahariva izany e. Ok ary e. Vehivavy mitapitapy. Jereo ity paoziny. Makiazy matevina tahaka an'ireny eny ireny, miloko mena tsy resahana intsony, ny volo midorehitra mena dia mena, ny pataloha amin'io hum! Tery dia tery sady manify, manara-batana tanteraka. Mila ho hita daholo izay afenina rehetra. Mba boto ihany ny tenanay fa tsy tia sipa ohatran'iny aho ka. Aleo ity mangina anao ny foko Ataoko ampy ahy fa tsy toloko Raha ny fitiavako anao tsy ho heloko Aleo hijanona Tsiambarateloko. Ndray! Mba manam-pitiavana ahy ihany kay Ndrina. Tena nanaiky ny fitiavako izy. Oay! Avo ny lanitra ka tsy takatro marina. Hafaliana tsy omby tratra ny ahy. Mamy iny ferahana iny. Masoandro nody no nampalahelo. Nofininy aho, nakininy teo an-tratrany ny lohako. Izany ka tena fitia. Midira ry Neny a! Mahazahoa seza e! Fa inona ity mahafalifaly an-dry? Mahafinaritra ny fiainana ry Neny a! Toa paradisa avokoa izay jeren'ny masoko. Hum! Sao mba nanandrakandram-poana tany ary ndry ity? Hum! Aza miteniteny foana ry Neny a! Zavatra hafa mihitsy no mahafaly ahy ohatr'izao! Ka zarao ary mba iarahan'ny faly e! Aleo amin'ny manaraka e! Holazaiko anao eo ihany. Fa inona aloha no ilanao ahy e? Izao ry Landy a! Tsy te hiteny aho saingy voatery tsy maintsy miteny ihany. Tena menatra ny mpiara-miangona mihitsy aho manko. An? Fa misy inona ry Neny a? Fa ity fomba fitafin-dry mahamenatra ity e! Sady amin'izay a, lasa tsy miditra am-piangonana intsony. Ka tsy efa niteny taminao ve aho hoe feno ny fotoanako e? Fantatro tsara fa hiatrika fanadinana aho. Dia adino hatramin'ny fivavahana? Menatra amin'ny pasitera mihitsy aho. Ka tsy hitako izay tokony hamenatra anao amin'izany ko. Amin-dry izany. Fa amiko tena afa-baraka tanteraka aho ry Landy a! Jereo ange ny fitafin-dry e! Jereo ny volon-dry! Ny paozin-dry rehefa andeha hianatra sanatria ohatran'ireny olona andeha hivaro-tena ireny. Fa dia tena baranahany be tsisy mpifehy ve ny any am-pianaranareo any e? Misy fitsipika mifehy tokoa ny any an-tsekoly e! Saingy matoa mbola tsy voatena dia mety izany ny ataoko. Mahita ho valiana foana ndry. Hum, tena mila alana devoly mihitsy ndry io an! Za aza atao kely an'izany ry Neny fa tsy tiako an! Ianao angaha no nampiditra devoly teto amiko an! Jesosy ô! Inona re no nahazo an'ity zaza ity e? Izay fiheveranao ahy ho zaza izay mihitsy no mahavoa anao. Humm! Efa olon-dehibe aho izao ka mahalala tsara izay tokony hataoko, mazava a! Tsy azonao didiana amin'izay tiako ahy e! Ho hitan-dry tsara izany vavan-dry izany. Aleo ity mangina anao ny foko Ataoko ampy ahy fa tsy toloko Raha ny fitiavako anao tsy ho heloko Aleo hijanona tsiambarateloko. Aiza ny toerana andehanantsika androany e? Raha ny hevitro, tsy aleo tonga dia maka chambre, sa tsy mety amin-dry izany? Tsy maninona akia izany a, mety amiko daholo izay tianao. Hitako reradreraka manko ndry a! Antsika afaka maka aina tsara e! Eny e, fa na izany aza mba mila milomano kely isika androany an! Ny andro koa ity mafana be ko! Eny e, tsy olana akia izany an! Mety manahirana amin'ny rambovinareo ve raha maraina ndry vao mody e? Tsy maninona mihitsy izany ka! Rabovy tsy samy kôzy bobaka amiko intsony e! Efa nomeko teny mahitsy tao manko! Zay mihitsy aloha e! Tonga dia hitsio any mihitsy rehefa mitady be sermon fa mandreraka koa ange ny olona antitra indraindray e! Hitako, tadiaviny hanaraka ny reviny fotsiny elah. Rabofy izao mivavaka any amin'ity fiangonana lava zipo be ity, tsy azo atao n'inon'inona mihitsy rehefa mba manao sexy kely ny sipa. Tonga dia omeo azy ny hafatra akia a! Efa omeko azy mihitsy ka! Misy hodinihany tsara. Omar Landy a! Tian-dry elo ny fiarahantsika e! Fa maninona ianao no manontany an'izany ry Ndrina? Ka sao kosa dia tsy amin'ny fonao ny iarahanao amiko tsinona ko. Jess, amin'ny foko rehetra ry Ndrina a! Mbola tsy matoky ny fitiavako foana ve ianao hatramin'izao? Matoky aho saingy mba mila porofoina kosa aloha e! Mila manaraka an'izay lazaiko rehetra ianao. Eny akia malala a, ataoko daholo izay tianao rehetra. Misaotra akia a. Aleo ity mangina anao ny foko Ataoko ampy ahy fa tsy toloko Raha ny fitiavako anao tsy ho heloko Aleo hijanona tsiambarateloko. Dia inona hono ny vaovao ranabavy a? Inona moa ny vaovao fa ny fahasoavan'ny Tompo re e! Tsara izany ranabavy a! Rehefa manankim-po aminy dia mahazo ny fahasoavany hatrany. Tsapako mihitsy izany ry Diary a! Saingy ity zanako vavy ity izao no mba ilako fanohanana am-bavaka avy aminao koa. An? Fa misy inona ry Madame Ioly? Tena nivoatra adala tanteraka Landy e! Ahoana tsara a? Ianao ve moa hanafenana fa efa hatramin'ny omaly izao izy no tsy nody, hatramin'izao hariva izao. Antsoina izy tsy tratra antso. Tena henjana kosa izany. Dia lasa aiza anefa izy e? Aiza moa fa miaraka amin'ny namany e! Ny vatany any efa feno tatouage daholo. Aa! Tsy hitako intsony re izay atao ry Diary a! Tena lasa naditra tanteraka Landy e! Aa! Aza mitomany tahaka io aloha ianao Madame Ioly a! Dry! Angaha misy maty ato Rabofy a! Iza lasa? Andray re ry Landy ô! Ary toa mamo! Vita mahagaga anareo e! Angaha mbola hita olona mamo va? Andray le aza! Ah, matoria ianao aloha ry Landy fa efa tsy mahazaka tena intsony ange ianao izany e! Fa iza koa itony olona mainty be ampidirinareo ato an-trano re a! Izy tonga Moramora kely ny vavan-dry aloha ry Landy a! Olona mamo re io ry Madame Ioly a! Miala fa za mihitakitika a! Sao dia marararoatra eo ty, avelao sipa hatory e! Loza re izany e! Io izy atero any amin'ny efitranony any ry Madame Ioly a! Mianjera eo ange io e! Tsy mila aterina e! Hitako tsara ny lalana mankany Razoky a! Tompo ô! Ampio iny zanako iny. Aleo ity mangina anao ny foko Ataoko ampy ahy fa tsy toloko Raha ny fitiavako anao tsy ho heloko Aleo hijanona tsiambarateloko. Landy a! Landy a! Ahoana? Mifohaza ndry teo. Landy hoa! Neny kosa izany, ny olona mbola te hatory. Mifohaza hoa teo fa tsy te hahalala an'izany aho. Mifohaza teo! Andro vao amin'ny firy kosa izao e? Tsy rarahako izany e! Sady angaha moa tsy hianatra koa ndry io? Tsy mianatra izay androany. Fa maninona? Misy maty ao am-pianaranay dia tsy mianatra androany. Zaza mba hanaovana lainga marivo tototra a! Afaka makany ianao raha tsy matoky ahy ohatrizay. Ary ahoana moa ireto tatouage mameno ny vatan-dry ireto? Shh, aza dia be tsikera Rabôfy fa mandreraka shh. Tsy maintsy tsikeraiko ndry raha mbola ato e! Adidiko ny miteny an-dry amin'ny maha zanako an-dry na dia efa mihevi-tena fa olon-dehibe aza. Ka lasa mankaleo ny tatasika lavanao ato amin'ity trano ity e! Rehefa tsy azo tenenina ndry a dia manao fa mety e! Taiza zao ndry io omaly tontolo? Afak'omaly? Taiza? Tany amin'ny olon-tiako ako. Ha! Iza izany olon-tian-dry izany? Nahoana no tsy niresahana tamiko izany? Raha misy mahazo an-dry ange an dia za foana no sahirana e! Aa aoka izay ka! Leo be aho. Ady foana ny iainana ato amin'ity trano ity. Mahazo tezitra fa tsy maninona e! Za indray dia tsy maintsy miteny rehefa tsy mety ny ataon-dry. Mazava? Dia ho hitanao tsara fa tsy hody eo intsony aho. Rehefa tsy hody aho dia aza mody. Fa tsy ilaiko miverimberina eto intsony koa. Ampiandry tsara angamba izay. Henoko tsara koa izay e! Aleo ity mangina anao ny foko Ataoko ampy ahy fa tsy toloko Raha ny fitiavako anao tsy ho heloko Aleo hijanona tsiambarateloko. Fa maninona ny vary ndry no tsy hohanina e? Kanefa ndry ihany no commande an'io tilapia saosy io. Ndrina a. Ahoana izay rahavako? Mba misy resaka tiako atao aminao. Ho ento ary ny resakao fa mihaino aho na dia matsiro be aza ity tonon-kisoa be ity e. Nifamaly be tamin'i Neny lesy aho. Izany e? Dia tsy avela miverina any an-trano intsony aho. Fa ahoana koa ary izany fikan-drabofinareo izany e? Tena tsy azoko mihitsy izay tiany hatongavana e. Tsy tiany hiaraka amin'lah angamba aho. Sa tsy haiko e. Fa nahoana kosa ka? Zaza ange mbola tsy hitany akory e. Eny e, fa hitan'lah? Hitako e. Misy bandy izay any tiany hiaraka amiko. Hay misy an'izany e! Ie. Hum, alefaso aty aloha io sakay io azafady e. Ankafizako an'ity tonon-kisoa ity. Calme elah e! Ity aloha ilay sakay e. Bandy farak'izay efa tretran'olona izany. Na mbola atao cadeau aza tsy mila e. Masiaka be koa ilay sakay a. Kanefa dia iza no tian'ny reninao ho vinantony e? Hum, mazava ange izany e. Saingy tsy neny no nanambady fa za. Ze tiako ihany io, any safidy. Dia inona rangahy izany no tianao resahana amiko amin'izany e? Zao e, hitady havitrana lesy a. Dia aleontsika hitokantrano. Fa lasa adala ve ianao ry sipa a? Dia ahoana ny fianaranao sy ny fianarako amin'izany? Tsy hianatra intsony aho, ianao irery sisa no mianatra. Efa misy olona mahita asa ho ataoko any. Raha izay angamba dia manaiky aho ko. Ny fianarako kosa aloha tsy ataoko sorona amin'izay resaka vehivavy a! Andre izany vavanao ry Ndrina. Shh! Raha ajanony ihany izany resaka izany fa tsy. Ahoana ny pro manaraka? Tsy manam-bola hirevena intsony aho lesy a! Efa lany tanteraka ny saram-pianarana sy ny vola kely mba nomen'i Neny ho ampiasaiko. Tsy ho lany izany rangahy fa misy aty e! Ndrina a! Ahoana akia malala a! Tena tia marina ve ianao ity e? Za indray ianao ry Landy a! F'inona foana izany fanontanianao izany e? Tena ohatran'ny makadilo sofina mihitsy rangahy no mihaino an'izany e! Ka raha tia ahy ianao, inona raha ny tsy andehananao any amin'i Neny e? Averiko aminao impiry ara fa mbola sarotra be hoa zany! Hitanao tsara fa mbola mianatra izao ny bandy. Ny olona miseho amin'ny ray aman-dreny izany ange ry Landy olona efa vonona ny haka vady e! Fa ianao izany tsy vonona ny haka vady ah? Mbola tsy fantatro izany rangaha. Rehefa mifankatia aloha dia miaraka fotsiny dia zahay dia ohatraohatran'izay e. Tsy tsy tena tia ahy ianao ry Ndrina a. Tsy rarahako rangaha izay fomba fandraisanao azy ihany e. Tsy te ho tazotazomin'ny ray aman-dreninao amin'izay mety hahazo anao any fotsiny aho dia vita. Andray! Ary alefaso aty aloha amiko le vary sy trondro rehefa tsy hihinana ry fa sakafo aloha vola ihany tony a. Aleo ity mangina anao ny foko Ataoko ampy ahy fa tsy toloko Raha ny fitiavako anao. Mandrosoa ry Diary dia mipetrapetraha. Misaotra indrindra ranabavy a! Ohatry. Fa angaha ianao irery no ato no toa mangina be e? Ie, efa ho tapa-bolana izay Lando no niala tato. An? Fa lasa aiza izy? Nentiny mokon-dohany e! Niteny azy ihany aho saingy tsy tana intsony izy ry Diary a! Hum, lalina izany. Dia ahoana ny fianarany amin'izany e? Hum, tsy haiko intsony e! Toa miasa hono izy raha ny firesak'olona tamiko. Mahereza ranabavy a! Hivavaka ho azy tsika. Mitady ho kivy ary Diary a! Tsy manana afa-tsy iny vavy tokana iny aho nefa dia izao ny ataony. Ary sao dia mba misy olona manome loro ratsy azy kosa ary any e? Tsy haiko e! Hatramin'ny niarahany tamin'izao ndrinandrina mahafatifaty azy izao no tena nampiova be ny toetrany. Lasa maditra, alim-podiana, mamo lava, mifoka sigara. Humm. Manjaka loatra ny asan'i Satana ranabavy a. Mila vavaka sy fadikanina izany. Mokondoha sy ditra tsy laitra kisoka ny an'i Landy ry Diary a! Efa nivavaka sy nifadianina telo andra fa ny ataony ihany no nataony e! Humm. Mbola hiova re izy ranabavy a. Aza manary tokony amin'izany ianao. Mahatokisana izy Tompo e! Enga anie! Fa zao e! Humm. Misy fanampiana kely nentiko anao aloha reto anaty harona ireto e! Andray! Misaotra indrindra Diary a! Ny Tompo anie homba anao. Tsy misy fisaorana re ranabavy oly ô! Na atao fanampy anie ny mpiara-belona e! Dia ty koa misy vola kely e! Mba fitahian'ny Tompo no nahazoako azy dia mba hanomezako anao ihany koa. Andray izany hafaliako e! Tsy hitako intsony izay fomba hisaorana anao. Ee, rehefa faly ianao dia mba faly ihany koa aho e! Tena hendry ianao ry Diary a! Midera ny toetra anananao mihitsy aho. Rehefa mahantra ara-nofo ranabavy olo dia mba miezaka ny hanan-karena ara-panahy a! Eh! Raha mba takanao manko landy keliko a! Tena sambatra aho. Hum, aza malahelo amin'izany hoa ianao. Tsy maintsy mbola hiova ihany izy e! Maro anie ny olona nandalo tamin'ny ditra fa rehefa tonga saina dia miova eny foana e! Eny e! Hiezaka ny hanatratra azy ihany aho rehefa hitako izy. Ah, tena mety mihitsy izay ranabavy a! Aleo ity mangina anao ny foko Ataoko ampy ahy fa tsy toloko Raha ny fitiavako anao tsy ho heloko Aleo hijanona Tsiambarateloko. Ty, fa tsy landy ve ry e? Dia tena izy io. Hum, andeha hanatona eny aloha ka. Nitsiana angambany izy izany. Landy? Oay! Faly be aho nahita anao. Fa iza moa azafady? Diary re e! Diary le mpiara-miangona aminareo. Eh, variaka le tava tsy ho valy ity e. Aleo aloha tsy hiavonavonana fa hakako volo ity androany. Ay, hay ve Diary e. Dia ahoana lesy a? Ela izany a! Eo ihany fa tsy hitanareo e. Ny tena moa mainty ko. Aiza kosa e mainty eo e. Enao aza lasa fotsy ko. Aza dia mampiresaka ry ry Landy a! Hita fa zany ko! Sady lasa niova be lesy elah rehefa nisolomaso a! Zany ve ry Landy? Humm manendrika be anao kosa le misolomaso an! Oadray! Manendrika be aho le misolomaso. Bogosy aza no tianao lazaina. Ary toa jeren'lah fotsiny an! Ah ah! Misaotra aloha amin'ilay tokatoka e! Fa hono ary Landy, miantsena angaha ianao izany? Eny letsy a! Miantsena tsy ampy vola e! Izay mba takatra ihany no vidiana. Oadray! Ary toa voatabia fotsiny tokoa izany vidianao izany ko! Izany efa lazaiko anao izany ko! Tsy ampy vola hoa! Fa inona anefa no mba tsarotsaroan'ny vavanao e? Mahita ity any fa mitady ahy loatra. Landy a! Mihaino anao nge ahy e! Inona hoa no mba tsarotsaroan'ny vavanao? Hay ve ny tsaroan'ny vavako no anontanianao e? Tena maro ry Diary ka sao dia hanahirana anao ka a! Lazao rehefa tsy olana mihitsy izany e! Ah, hena gisa izao no tena tsaroan'ny vavako. Dia tena gisa amin'izao andro tsy fety izao tokoa ve? Shh, rehefa tsy hividy fotsiny dia mitenena e! Dia tsy ilaiko miantsoantso ahy intsony koa rehefa mifanena amiko. Tsy nandà ny hividy kosa ange ary Landy e! Ka vidio ary e! Sa tsisy vola akory any aminao fa mody maty kambo amiko fotsiny? Tsy mila bandy kikina aho e! Aa, misy vola ka! Saingy tsy maintsy maka kely any amin'ny banky izao tsika fa tsy hahazo gisa mihitsy raha ny vola aty anaty porte-feuille-ko aty. He kosako! Ndao ary e! Aiza ny bankinao fa vonona hanaraka anao any aho. Afaka hilanja ny gisa anao manko fa mbola handeha hampianatra mozika. Shh, ho entina any amin'ny taxi rehefa tsy afaka manatitra ianao fa tsy maninona e, tsy olana izany. Tsy tiako handeha any amiko ihany koa manko ianao fa manahirana amin'ilay olon-tiako. Eny ary e, andao ary e. Aleo ity mangina anao ny foko Ataoko ampy ahy fa tsy toloko Raha ny fitiavako anao tsy ho heloko Aleo hijanona tsy ambarateloko. Ry, fa inona koa ity gisa be tsy mivavaka ato an-trano ity ry Landy a? Jereo raha tsy feno taingisa ny tranonao. Sakafontsika kio chérie a! Sa tsy mba te hihinana henan-gisa ny malalako? Fa nga ianao nahazo tosika fameno sa vatsy tsinjo sa fanomezana avy aiza io e? Aa! Avy tany amin'ilay borikilahy ry e! Borikilahy iza izany e? Fa ilay olona efa niresahako anao indray mandeha ry e! Ilay olona tia Neny hiaraka amiko nefa tsy tiako. Hay! Dia za zany no tadiavinao hihinana an'izay zavatra avy any aminy? Sao heverina fa boka sa kilemaina ary aho ka hiantehitra amin'ny fanomezan-drafilahy a? Ndrina a! Aza alefa amin'izany re ny sainao e! Vola adala tompony no nividianany an'io. Sitrapony manokana fa tsy misy ambadika akory re a! Iza moa no mahita an'izay ataonareo any ambadika any e? Chérie a! Tsisy an'izany hoa! Raha nisy an'izany tsy nilaza taminao mihitsy aho hoe izy nividy an'ireo. Za koa moa tiana ohatran'ny mitapiko. Inona moa ny irarahiako an'izany na miaraka aza izy e? Ny ahy koa mba fanalana azy fotsiny ny irahako amin'ity. Toa lasa saina hoa ianao e! Fa misy inona? Tsisy n'inona akia fa vonoy ihany ary io gisa io rehefa izany e! Hisotrosotroana ny roniny. Aleo fa ho karakaraiko io raha izay no tian'lah. Mamàna rano fotsiny dia izay. Avia aloha mba potsipotsero kely ny vatako fa tena reraka aho izany ka. Mila mpanotra mihitsy aho izany. Avy eo ianao mamono gisa. Eny akia malala a. Esory ary ny akanjonao faka menaka e. Dia vonoy ihany mihitsy io fatin-gisa io fa mahatsiravina ny loto ataony ato ka. Eny re a! Ary aza mihetsiketsika intsony ianao fa rehefa avy eo izany ataoko e! Ao ary e! Ay kay! Zay izany! Ao an-damosiko ao mihitsy akia ry Landy a! Efa manao re za a! Tena. Ndrina a! Mihaino ahy ve ianao? Mihaino anao aho. Izao Ndrina a! Raoviana hoa za mba ho entinao any amin'ny ray aman-dreninao e? Tsy ho entiko any foana ianao rangahy fa aza mikorapaka a! Mbola sahirana amin'ny fianarako aho izao. Dia tsy maintsy miandry foana moa izanyko. Ze tia akia mahandra ry malalako a! Eny indray ary e! Andriko foana ange e! Ary tsindritsindrio tsara moa e! Zay! Aleo ity mangina anao ny foko Ataoko ampy ahy fa tsy toloko Raha ny fitiavako anao tsy ho heloko Aleo hijanona tsy ambarateloko. Hum! Tsy maintsy ilay biriky lahy iny indray izay. Halako! Marikoriko aho na mijery ny endriny aza. Hum, nanenenako mihitsy ny nanoro azy ny misy ny tranoko. Manahoana Landy? Tsara fa misaotra e! Hum, misy inona? Aa, tsisy inona fa mba mitsidika anao fotsiny aho ko. F'inona tokoa aloha no tena anton-dianao lava aty amiko aty e? Mamangy re ry Landy a! Mba mitsidika anao fotsiny. Hum, hum, dia inona no anton'ity fanomezana lava tsisy farany ity? Fitiavana ko. Fitiavana inona? Fitiava-namana sa. Fitiavana e! Tsy haiko aloha izay fahazahoanao azy fa fitiavana fotsiny. Izao no izy ry Diary a! Mino anao ry Landy. Henoy tsara aho. Raha fitiava-namana no anomezanao an'ireo fanampiana sy cadeau isaky ny mihetsika ireny an, dia raisiko soamatsara. Fa raha ohatra kosa ka fitiavan'olon-droa dia ampidiro tsara ao anatin'io lohanao io fa tsy mitempo fitia aminao ny foko na dia iray segondra monja aza. Ampy anao angamba izay. Mazava aminao tsara izay? Eny, mazava ka. Dia izao koa, fadio ny manitsaka an'io tokonam-baravarako io raha mbola manan-tsaina fahafamiko ianao. Eny ary e. Aza manahy fa tsy hisaina zavatra hafa aminao mihitsy aho. Ok. Inona indray izao ity zavatra noentinao ity? Ah, kiraro novidiako anao iny e. Mba mahafinaritra ahy dia novidiako fotsiny. Mino aho fa atonona anao iny e. Eny e. Raisiko eto fotsiny ity dia mandehana ianao mandeha fa sao tratra andriana eo ka hanahirana. Mety ho avy eo manko izy. Veloma ary ianao e! Veloma e! Zay marina. Tena mavesatra tanteraka ny lohako. Zay vao tsapako fa tena tsy tia ahy tokoa kay Landy. Diso fanantenana tanteraka ahy. Fa inona koa ary no mbola nitiavako azy nefa izy aza efa manan'olon-tiana. Tompo ô! Mamelà anao ny heloko. Aleo ity mangina anao ny foko Ataoko ampy ahy fa tsy toloko Raha ny fitiavako anao tsy ho heloko Aleo hijanona tsiambarateloko. Manam-baovao lazaina aminao ary Ndriana. Vaovao inona izany? Aza manahy elah fa vaovao tsara e! Ie, zao ary landy f'efa dodona ange ny sofiko e! Zao ary e! Bevohoka aho. Humm! Dia inona moa izany fa vita hatreo ny amintsika e? An? Fa ahoana? Zay e! Efa nolazaiko anao tsara fa mbola mianatra aho. Ary tsy azo tazotazomina amin'ny zavatra tahaka an'izany nefa dia mbola nataonao ihany. Fa nataoko irery angaha? Fa tsy rarahako rangaha. Zakao irery ihany ny anao fa sitrapo. Andrery ndry. Izany no izy e! Izany no alehany rehefa vehivavy tsy saina. Sao mba tsy rariny kosa ry Ndriana a! Ary aza mandeha mafy ianao sao tra-doza aty ka tsy afaka manao ny fianaranao ka. Raha noho izany mahatezitra anao. Izay fomba fandraisanao azy rangaha tsy rarahako a! Fitiavako anao no nahatonga an'izao e! Nafoiko hatramin'ny fianarako mihitsy aza. Tsy efa niteny anao moa aho hoe sitraponao izany e! Za angaha nanery anao hiala tamin'ny fianarana? Sa nanery ny fitiavanao? Ka tsy tokony nosotasotainao ny fitiavako raha izany e! Tara loatra izany ry Landy a! Avalony hatreo ny amintsika. Andray ry Ndriana, vitanao ve? Landy ange ny aty ry Landy e! Sady mandehana koa rangaha mivoaka any fa aza mandatsa-dranomaso ato anaty fiarako ato anao, lasa! Aleo ity mangina anao ny foko Ataoko ampy ahy fa tsy toloko Raha ny fitiavako anao tsy ho heloko Aleo hijanona tsiambarateloko. Andray. Dia tena fitandriana tanteraka ny nanaratany kodahoda be tany. Tonga aty ihany aho nahavy azy hanorana. Nataony toy ny fako aho. Tsy nampoiziko. Ataoko ahoana re ity zaza ato an-kiboko ity e? Landy a! Landy! Iza koa ary izany? Oay! Diary? Fa misy inona ry Landy a? Hum! Eo aloha miaraka melon ko. Fa maninona ianao no mitomany tahaka izao e? Sady inona koa no ataonao mandeha any Tsimelo ohatran'io? Soa ihany fa antonona anao aloha ny heloko. Ah, tsisy inona ka. Aza mandainga ianao ry Landy a. Niady nga nareo sy Ndrina? Ah, tsy niady izay. Hum, andao aloha hialoka etsy akaiky etsy fa mitifitra be izany olona izany. Sady jereo fa aty amintsika daholo ny mason'ny olona. Moramora ihany ianao fa ohatran'ny marary ny kiboko izany. Zay ara. Aa. Eo ara fa ho tantanako ianao e. Oadray. Marary tokoa nge ianao izany e. Aa. Andao hitady taxi dia handeha ho any amin'ny dokotera sao maninomaninona eo ianao. Tsy tsara ny mandeha amin'ny orana toy ny nataonao teo. Aa, aok'izao ry Diary a. Aza misahirana ianao fa tsy maninona. Tena tsy maninona tokoa ve ianao ry Landy a? Hum, aok'izao hoa. Landy a, fa bevoka angaha ianao? Ie, bevoka ry Diary a. Izay no nampiady anay sy Ndriana. Mbola hifaly aminy ny todi-pitiavako indray andro any e. Hum, aza miantso tody ho azy ianao ry Landy a. Mivavaka ho azy ary no tokony hataonao. Olona tsy vanona iny ry Diary a! Tsy mataho-tody, tsy ho zakan'iny ny ranomasoko. Aleo ity mangina anao ny foko Ataoko ampy ahy fa tsy toloko Raha ny fitiavako anao tsy ho heloko Aleo hijanona tsiambarateloko. He, roa volana izay no lasa. Tsy niseraserana taty an-tranoko intsony Drina. Hadinony tanteraka. Tena notanterahany tokoa ilay vavany hoe vita tanteraka hatreo ny aminay. Raha tsy nisy an'i Diary angamba dia asa izay nahazo ahy. Izy no mba manohana ara-tsaina sy ara-batana ahy eto. Eny fa hatramin'ny manasa ny lambako aza dia ataony. Mikarakara sakafo, miantsena, maka rano sy ny sisa. Toa mahatsiaro sambatra ihany aho manana azy. Eh, ary mba manao ahoana ary neny izay any e? Tsy tiako ho fantatr'i neny izao zavatra mahazo ahy izao. Tsy te hihaino ny latsalatsany koa. Ferako mafy ty ary mba tsy hilaza an'izao aminy. Ody ô! Ato ve Landy ô? Mandrosoa re e! Enao koa dia be any ihany ka! Mba mila mifalifaly ange ianao ry Landy e! Mahatsara ny fahasalaman'io zaza ao an-kibonao koa izany. Eny e! Rehefa faly aho dia mba henoko mibitaka koa izy. Hitanao izay e! Fa inona daholo aloha ireto zavatra be dia be noentinao ireto e? Jereo re dia ho hitanao e! Sokafy kely fotsiny. Andray! Toa akanjo kely sady amin'ny loko tena tiako mihitsy. Izany ve? Ie. Efa mba fantatro ihany ny zavatra tianao a! Ndray e! Tena faly aho fa nahazo lamba kely indray ny zanako. Misaotra Diary a! Tsisy fisaorana ry Landy a! Tadidio hatrany fa ny fifalianao no fahasambaranao ahy. Amin'ny herinandro tokoa no avy ndry anona kely. Tsara fahatongavana ireto fanomezanao ireto ry Diary a! Raha ny filazan-dRasazy aloha dia izay tokoa e! Hum. Samy mivavaka isika mba ho tonga soamatsara izy e! Eny ho'a, toa tsy andriko ery ry Diary a! Efa hitako eto sahady ny hafaliako amin'io fotoana io. Aza manahy ianao ry Landy fa tsy maintsy tonga soamatsara io a! Aleo ity mangina anao ny foko Ataoko ampy ahy fa tsy toloko Raha ny fitiavako anao tsy ho heloko Aleo hijanona tsiambarateloko. Dry, fa inona no mahavariana be anao any e? Mba jereo ny lalana fa mandona olona ianao ry Diary a! Tena le sakaizan'i Landy ry Madame Yola. Aiza? Io mampiaraka be ao anaty quat-quatre io ve? Ee, izy mihitsy io. Efa natoron'i Landy havako. Hum, tsy laham-boto ange raha ny fahitako azy izao ry Diary e! Ka izy no nandrin'ny fitiavan'i Landy ka atao ahoana e? Izy kosa aloha beau gosse sady tsara bika fa ny toetrany fotsiny voa e! Mba matin'ny endrika ivelany koa ry Landy ka! Hum, inona ianao fa mivoaka ary tonga dia mifanitsy amintsika mihitsy izy izany. Oay! Toa ta manantona antsika. Ary toa tezitra be nge izy izany e! Eny hoa! F'inona moa izany ny hijerijery an'lah amin'ny bandy e? An? Tena azafady ramose raha nanafintohana anao fijeriko anao an! Sao heverin'lah fa pelaka mitovy amin'lah ary aho. Rehefa tsy azo jerena kosa ianao dia mandehana misitrika any an-davaka e! Tsy misy idiranao izany Raneny a! Sa hifanainga kely za sy ny vadinao? Fa vadiko ahoana moa? Asa! Aza mampifamototra olona kely azafady a! Ah! Aoka re izay ranabavy olo fa mahamenatra olona. Efa manomboka mitangorona mijery antsika dolo ny olona. Mbola miandry ahy ny olon-tiako fa raha tsy izany lah nataoko nahita ny sarin'i Jakoba teto a! Rehefa tsy zaka ilay zavatra ry anona dia aza fohana a! Akombony kely ny vavanao ramatoa ty a! Aoka izay ranabavy oly a! Andao tsika handeha. Aleo ity mangina anao ny foko Ataoko ampy ahy fa tsy toloko Raha ny fitiavako anao tsy ho heloko Aleo hijanona tsy ambarateloko. Oadray, fa tsy i Landy ve iny mamikiviky iny e? Hein, ary lasa mafatifaty koa ry kala izany an! Lasa nahazoazo aina be kala, notapahany ny volony dia niova ihany koa ny fomba fitafiny. Hay va re ka manja be tahaka an'izao ianao ity ry Landy? Ohatry ny doboka kely izany ny foko nahita azy. Aleo arahako dia tairiko kely. Dry, fa izy ity manao solomaso mainty be ao anaty fiara ity. Ary miantso ange izy izany e. Sao dia mba irony mpanao kidnapping irony ary. Andraso kely aloha ry Landy a, Ndriana rain-janakao ihany nge ity e. Hay le tsy vanona ity. Aleo tonga dia asiako fandosirana aloha ka. Ohatray marina. Nandositra izy marina kanefa efa nijanona. Landy a! Landy! Dia efa miteny anao aho izay ry Ndriana a! Sao hetsoko vonjeo eo ianao. Ay, ataovy ary raha izay ny sitrakao e. Andraso aloha mba hiresaka aminao aho ry Landy a! Andraso le bandy e! Aza bahananao ny lalako a! Tsy afaka hiresaka amiko mihitsy izany ianao amin'ny maha rain-janak'ndry ahy. Inona moa no mbola nakorontananao ahy? Tsy efa ampy anao ve ny vitanao tamiko a? Landy a! Inona e? Aleo ny lasa homba ny lasa e! Ho avy indray ny banjinina. Tadidio fa efa misy zaza mampitambatra antsika an! Tsy hisy zanakao izany ety e! Esory ao anatin'ny sainao izany! N'inon'inona filazanao azy ry Lany dia zanako foana iny an! Ary aza entim-po tahaka an'io moa ndry e! Aza manarakaraka ianao ry Ndriana a! Tsy te hahita ny endrikao tsony aho! Marikoriko, maka loloha ihany mijery anao! Lehilahy tsy vanona ianao, mpandositra adidy! Eny e, tsy maninona fa zakaiko daholo rangahy zany e! Andraso a! Misy vola ity hikarakaranao ny zanatsika e! Hum, tsy mila an'izay volanao aho e! Vitako ny ahy ny zanako! Aza atsipotsipo tahaka an'io kosa ny volako ry Landy a! Nandreraka be ahy ange nitady an'io e! Ka tsy mila aho! Ao ianao andehanako! Eny ary e! Mbola tezitra ianao izao fa amin'ny manaraka tsika miresaka tsara e! Velomy Landy! Aleo ity mangina anao ny foko Ataoko ampy ahy fa tsy toloko Raha ny fitiavako anao tsy ho heloko Aleo hijanona Tsiambarateloko. Tsy maintsy andrasako eto ianao ry Landy a! Na mandra-maraina aza! Mihevitra zao ianao fa hoe tsy hitako ny tranonao a! Kanefa narahako moramora avy ato aoriana ianao tamin'iny fotoana iny. Esy e! Ohatray marina! Tena izy iny mitrotro zaza iny. Ie, izy mihitsy iny. Andray! Iny izany ilay zanako. Aleo tonga dia anatonako eny e. Tsy afaka mankaiza io fa mitondra zaza e. Landy! Ndry tsy vanona! F'inona no ataonao aty? Hitady anao aho ka! Ary aza asiana an'izany tsy vanona izany ny anarako e! Loza izany fa tena hitan'ity ny tranoko. Ao e! Ouay e! Ty ve le zanatsika? Oadray marina! Tena mitovy amiko mihitsy, mahafatifaty kely a! Vavy io sa lahy kely? Teny tsotra am-panajana ny ary Ndrina a! Lasa ianao mandeha! Avelao aho handray adidy amin'ity zanako ity ry Landy a! Zohako izany! F'enao ve mitapy e? Mitapy ahoana? Tsy mila fanampiana avy aminao aho! Mbola averiko aminao foana fa vitako ny ahy io! Sady tsy misoratra amin'ny anaranao koa io ka tsy hitako izay maha zanakao azy. Hum, tsy hitondra inona amin'ny hoavin'io zaza io ny fahatezeranao amiko ry Landy a! Ka tsy hitondra inona amin'ny fiainako koa ny fisianao e! Veloma ianao! Aleo ity mangina anao ny foko Ataoko ampy ahy fa tsy toloko Raha ny fitiavako anao tsy ho heloko Aleo hijanona tsy ambarateloko. Ndao tsika ry Diary hiditra kely ato amin'ity boutique ity aloha. Misy mahafinaritra anao angamba. Ie, mba hijery akanjo kely ho an'i Rianina ato aloha tsika. Andao raha fa tsy maninona mihitsy e. Sady tsy dia be olona ato ko. Reny iny fa lasa ao boutique ao. Iny bandy iny ve izany no tian'i Landy e? Ohatran'ny mpivady mihitsy aloha raha ny fahitako ny paozin-dry zareo e. Sanatria ve dia bandy ohatran'inona no nasoloin'i Landy ny toerako? Andraso fa ho korotaniko eto masom-bahoaka eto ireny raha vao mivoaka eo. Ao trotrokon-dry anona ry Landy e. Ohatran'ny mavesatra be aloha izany ko. Ity ary izy raiso e. Izaho no hitondra an'ireto entana ireto. Ao ary e. Reny eny fa mivoaka. Landy! Ndrina! Fa tena efa tsy salama saina mihitsy ve ianao ity e? Marary saina aminao ary Landy ah. Tena mbola tia anao tanteraka aho. Eny amin'ny 18 ny sahaza anao ry Ndrina a! Adala! Aza korontaninao intsony ny fiainako. Landy a! Aza ampijalianao ahy. Mbola tena tia anao ange aho. Tsy manam-pitiavana anao intsony aho na kely aza e! Sady efa manambady koa aho. Bandy ohatran'io ve no mba nasolonao ny toerako e? Hay! Tsy nahavita ny vitan'io tamiko ianao an! Sady tsy manao toetran-demony amiko tahaka anao koa io. Andray izany fetaka mandrivorivo be anao. Dia mbola zany koa ny vavanao. Dia vitanao koa ny namelaka teo imasom-bahoaka teto. Tsy maninona raha zay ny sitrakao e. Zay no mety rahalahy a. Mahalala tsy tiana fa manana ny safidiny izy. Zany mihitsy ka. Eny ary e. Misaotra anareo ny fiangonana. Miala tsiny ry Diary raha nanao an'ireny fihetsika sy lainga ireny aho. Tsy misy tsininao izany e. Eh, nahatsiaro sambatra ery aho rehefa notazomin'i Landy mafy ny tanako. Efa manambady aho izy. Henoko nisy zavatra nisinda tanteraka izany teo amin'ny fiainako. Diary, ary toa variana be ianao? Aty mandeha fa aty malalaka e. A, ahoana hozy ianao? Andao haka taxi isika fa mavesatra loatra ireto toetany ireto. Eny ary e. Andao any aloha any tsika manakana e. Aleo ity mangina anao ny foko Ataoko ampy ahy fa tsy toloko Raha ny fitiavako anao tsy ho heloko Aleo hijanona. Dia ity ny ora. Efa an'efatra sahady nefa izao. Ho tratra maizina eto ndry raha any. Ny taxi-be koa moa ity ifampisisihanako. Inona re no ataoko e? Io hono fa tsy mahita hodiana. Raha taxi-be aloha no andrasanao dia ho taraiky eo ianao e. Any indray izato paozin'ny lelany izato. Aleo aloha arahako maso tsara dia hatonako ny lohako avy eo. Hiantso an'i Diary aho rangaha. Asaiko mitsena moto izy. Taraiky eto aho mantsy. Ndry alina kely izay anefa mitady ahy. Allô? Allô, Diary a! Mino anao aho e! Mba tsenao amin'ny moto aho fa taraiky aty e! Tsy misy taxi be mihitsy, na misy aza raha tsy efa feno avy any dia misisika be. Ny orana anefa avo be. Dia hitondray ragla azafady an! Eny ara fa ho avy aho e! Afaka 20 minitra eo dia tonga any. Misaotra letsy a! Io iny fa miantso an-telefaonina. Izany hoe misy olona hitsena azy angamba. Mety ilay lazainy fa vadiny iny angamba ko. Aleo rangahy tonga dia hanatonana avy hatrany e. Oay, fa tsy Ndrina ve ity? Tena izy indray ity. Tonga dia elako avy hatrany ka. Landy a! Landy e! Iray minitra fotsiny moa e! Leo anao ary Ndrina a! Aza manao tahaka io ianao fa mahamenatra olona e! Hetsoko vonjeo eto ianao a! Mampitandrina anao aho izay. F'ianao ve tsy mahalala leny e! Avia aloha hialoka. Okanao ary Ndrina a! Aza arakarahana intsony aho. Efa samy manana ny fiainany tsika izao. Za ange tsy haninona anao fa mba misy resaka tiako atao aminao fotsiny e. Tsy mila anao tsony aho e. Inona ihany no mbola hitadiavanao ahy? Ohatry fa tsy lany sy ndry ve re mifanenjika amin'olona ndry e? Ary inona ihany koa ny ary ny an'i Lydie? Aleo arahako tsimoramora ny takozy atolika. Landy ah, mifona aminao aho tamin'ny tsy nety vitako taminao e. Tsy mila anao tsony ary Ndrina a! Ampy ahy ny mangidy nasainao nisotroako. Landy a! Mitandrema ianao fa malama ange io lalana io e! Zay ary! Oay! Tena nianjery Landy marina! Dia inona re no ataoko e? Tsy nanina ve ianao ry Landy a? Oadray! Tena nifanompoka marina! Andray re ry Landy io! Tsapako ry Landy fa mbola tia ahy ianao ah! Tena mbola tia anao tokoa ary Ndrina ah! Saingy nangidy loatra tamiko ny vitanao. Avelao ny lasa homba ny lasa rahavako ah! Eh! Inona moa lesy izany ry Diary fa dia mandeha mody ialahy a! Aleo ity mangina anao ny foko Ataoko ampy ahy fa tsy toloko Raha ny fitiavako anao tsy ho heloko Aleo hijanona tsiambarateloko. Azafady raha manelingelina anao mitendry an'izany feon-kira mamelively izany ary Diary a! Misy itadiavanao angaha ranabavy? Hono ary Diary? Tsapako fa manafin-javatra amiko Landy. Mba te hanontany anao aho hoe fantatrao angaha hoe misy olona miaraka aminy hitanao any? Dia iza? Tena sarotra amiko aloha ny hilaza an'izany aminao Madame Yoly a! Fa ahoana? Tsara kokoa angamba raha izy mivantana mihitsy no resahanao. Hum. Fantatro fa tsy hiteny ny marina amiko mihitsy izy e! Ny olona miaraka aminy mihitsy no mba tiako fantarina. Tsy tiako ho voafitaka intsony manko izy iny e! Raha mba fantatrao manko ry ranabavy fa Ndrina ihany ange no miaraka amin'i Landy e! Izao an, misy tovolahy iny hitako mitsena sy manatitra azy amin'ny fiara matetika, saingy tsy mety hitako mihitsy ny endriny e! Inona ny lokon'ny fiarany? Fiara quat-quatre miloko mainty e! Ohatran'ny olona manankarena be aloha raha ny fahitako azy. Zonao nge ranabavy io ny manontany an'i Landy sy mombamomba azy sy ny zavatra ataony any fa mbola zanakao Landy, adidinao izany. Resao mora fotsiny izy. Eh, sy. Ohatray, fa inona ity mampisento anao e? Mampisento ahy izany feon-kira lalaovinao izany. Raha ny faniriako ry Diary dia mba ianao no vinantoko ah. Tiako raha mba ianao no vadin'i Landy. Saingy tsy manam-pitiavana ahy izy ranabavy Oly a! Tsoriko aminao aloha fa mba tia azy koa aho. Izany e? Saingy fitia tsy mifamaly ny anay e! Aza manahy ianao fa mbola any foana ny anjaranao e! Rehefa tonga fotsiny izay fotoana izay dia aza adinoina ny manasa anay a! Izay mahasoa ataon'Andriamanitra madame Oly a! Tsy misy mahalala ny ampitsontsika. Efa manana tari-dalana itondrany ny fiainantsika tsirairay izy fa tsy takatry ny saintsika izany. Marina izany anaka. Sambatra ny olona manam-panataka anao izao. Mba miezaka ny hanam-pahendrena ranabavy Oly a! Ny tena moa efa ratsy tarehy ihany koa. Hay, tsisy olona ratsy izany ry Diary a! Ny zava-boarin'Andriamanitra dia samy tsara daholo. Mba misangy re aho madame Yoly ô. Rehefa nandinika sy namakafaka tsara ry Landy a, dia aleo hirosoana amin'izay ny fanambadiantsika. Ndrina, tena marina ve izany? Eny akia malala a! Tena marina izany. Efa nanipy resaka tamin'i Dada sy Neny ihany aho. Ary nanaiky soamatsara ry zareo. Ah, ndray izany hafaliako e! Ho tojo amin'ny faniriako ihany aho. Ah, ndray, tena faly aho ry Ndrina a! Fa mialohan'izany an, mba misy fanontaniana tiako hapetraka aminao ity. Alefaso fa mihaino anao aho e! Amin'ny fonao manontolo ve ny hanekenao ahy ho vadinao? Dia mbola tsy niova ve ny fitiavanao ahy hatrizay? Tena mbola tsy niova ny fitiavako anao ry Ndrina a! Vao mainka mitombo aza, eny fa na dia nisy aza ireo disadisa tamin'ny fiarahantsika. Dia mbola manome toky anao hatrany aho fa hitia anao mandrakizay. Andray! Misaotra akia malala. Tsy hiandry ela fa amin'ny herinandro ihany dia hiroso amin'ny fombafomba sy ny fangataham-bady izahay raha sitrakao sy ny ray aman-dreninao. Tena sitrako lesy a! Ary mino koa aho fa ho sitrak'i Neny izany. Izay mianaka rahateo efa mipetraka any amin'i Neny rehefa nifona taminy aho noho ireny ditra vitako ireny. Tsara izany rehefa milamina ny aminareo mianaka e! Fa amin'io fotoana io tsika no mametraka ny tetiandro sy ny lamina rehetra anaovana ny raharahantsika. Ndrina a! Ahoana? Feno loatra ny foko. Etsy roako izany malalako izany. Aleo ity mangina anao ny foko Ataoko ampy ahy fa tsy toloko Raha ny fitiavako anao tsy ho heloko Aleo hijanona tsy ambarateloko. Fa taiza ndry izao vao miditry ny trano ry Landy a! Ndry any ny ity efa tsy mety mipetraka f'efa mitady nono. Miala tsiny re ary Neny a! Mbola nisy dia nalehako. Eo ary izy ho raisiko fa na za koa aza efa te hitrotro azy ko! Avia aty ny zanak'i Neny a! Oka ary izay ny zanako e! Eo no haingana. Hum! Tsy afaky ny hiteny an-dry intsony aho ry Landy a! Efa lehibe ndry, efa miasa, dia manara-po amin'ny ditra. Saingy amin'ny maha renin-dry ahy dia te hananatra fotsiny aho hoe ataovy fady ny afo nandoro ny lamba retsy a! Aza manahy ianao ry Neny a! Efa tonga saina tsara aho izao, efa fantatro amin'izay ny tokony hataoko. Fa izao e! Mipetraha kely ianao fa misy zavatra tiako resahana aminao. Humm! Mihaino an-dry aho e! Humm, hanambady aho ry Neny a! An? Hanambady an'iza retsy? Ndrina e! Eny e, nafeniko taminao fa niverina niaraka tamin-dRina aho. Tiako loatra izy ry Neny a! Efa tsapako fa tena niova izy. Hum! Hay mbola Ndrina ihany? Neny a! Ndrina no rain-janako. Efa nisedraiko ny fitiavany ary tsapako fa tena tia ahy tokoa izy. Dia ahoana koa? Miala tanteraka kosa ary Landy raha misy mahazo an-dry manaraka indray a! Dia efa mampitandrina aho izay. Neny a! Olon-dehibe aho, fantatro tsara ny setroka sy ny tomany. Humm! Dia rahoviana hono izany izy no hampiakatra an-dry ho vadiny? Amin'ny lakamisy izao no tapak'ireo fianakaviana hangata-bady sy hanao fombafomba. Humm! Ny atahorako ange ry Landy dia izao e! Raha tia moa izany ka hoe ampandrenesina daholo ny fianakaviana rehetra nefa tsy tonga akory ny ndry na ndry dia inona izany no ataontsika amin'izany? Mino aho fa tsy mahavita an'izany ndry na ry Neny a! Efa tonga saina tanteraka izy any. Eny ary e! Matoky an-dry aho. Tsy afaky ny hanao inona intsony koa aho satria ndry ihany no tompon'ny teny farany. Ndry ny hanambady azy ka tsy hitako izay holazaina fa dia amin'ny lakamisy izany io teo e! Misaotra Neny a! Andeha hampatory an-dry Anna aloha. Aleo ity mangina anao ny foko Ataoko ampy ahy fa tsy toloko Raha ny fitiavako anao tsy ho heloko Aleo hijanona tsiambarateloko. Jiary? Madame Mandrosoa e. Andray! Ary toa reraka be ny endrikao? Sempotra Madame Ule. Efa ho 3 andro izay no nandamaka teto am-pandrianan'ny hopitaly teto. Fa sempotra ahoana ianao ry Diary a? Efa aretina mpahazo ahy ka. Saingy tamin'ity sady nanao krizy ihany reraka be. Tena sempotra tsy mahazo aina mihitsy ange ianao izany e! Efa mitsabo tsara ny dokotera ato amin'ny hopitaly fa aza aza manahy ianao e! Miala tsiny aloha ry Diary fa tena tsy nahalala mihitsy aho hoe tsy salama ianao a! Raha tsy ny mpiara-miangona no nitantara tamiko fa tsy afaka nitendry ianao satria marary mafy. Tsisy tsisy tsiny fa manahoana aloha Landy ao e? Ao izy ao. Ho atao amin'ny sabotsy ho avy izao ny fanambadian'i Landy sy Ndriana. Ny soratra sy ny mariazy moa izany e! Hay kosa. Tsara izany ranabavy io a! Dia deraina ny Tompo e! Vao mahazo fahasalamana kely aho dia tsy maintsy ho tonga hanatrika ny fanamasinana ny mariazin'izy roa. Ie, tsara mihitsy izao raha ianao no mitendriko. Mivavaka ho anao aho mba ho salama tsara ianao ry Diary a! Misaotra ranabavy a! Mampalahelo ahy Diary. Tena efa mahita teraka izy ity. Nikiky azy vetivety ny aretina mahazo azy. Ranabavy Oly a! Oh! Misy taratasy nosoratako ity amin'ny valopy ity mba omeo an'i Landy rehefa tonga any an-trano ianao e! Eny ary e! Dia mirary fahasalamana ho anao ry Diary a! Misaotra ranabavy a! Aleo ity mangina anao ny foko Ataoko ampy ahy fa tsy toloko Raha ny fitiavako anao tsy ho heloko Aleo hijanona Tsiambarateloko. Mety ve ry Neny a? Tsara ve izao? Fa hanaovana foana ve ity akanjo mariazy ity e? Efa impiry izay ndry no nanontany ahy. Mba te hakatoko tsara amin'i Neny kosa ako. Andro iray toa zato ange io e! Landy a! Efa henon-dry tokoa ve hoe tsy salama Diary? Eny e! Efa nisy mpiara-mivavaka niteny tamiko fa tsy salama izy. Dia tsy nieritreritry ny hamangy azy akory ve ndry? Mbola sahirana amin'ny fikarakarana ny mariaziko ary Neny a! Rehefa milamina ve tsy hamangy azy ihany aho? Hum! Tena marary mafy anefa izy ao an! Avy nitsidika azy tany manko aho. Hay Neny kosa rehefa tany izany ko! Fa zao, nisy taratasy nampitondrainy ahy ange ity e! Nasainy nomena anao. Apetraho ery ambony latabatra ery aloha fa mbola sahirana aho ka. Eny ary e! Fa ahono hoa retsy a! Fa iza nisafidy an'ity raoby mena be midorehatra ity e? Ndry na nisafidy an'ity. Mena tahaka ity hono ny fifankatiavanay. Efa milamina daholo izany ny zavatra rehetra? Aza manahy nefa efa milamina daholo e! Tena tsy andriko ry Neny a! Manisa ora mihitsy aho mba hahatongavan'ilay andro malaza. Izany ve anaka? Ie. Fa Neny hoa toa tsy rototra mihitsy e! Hum. Tsy haiko ry Lanto fa ohatran'ny misy zavatra tsy mahasarika ahy izany amin'ity mariazinareo sy ny Riny ity a! Hum. Fa misy inona ry Neny a? Hum. Mitady tsy ho salama angaha ianao? Tsia. Salama tsara ka! F'inona ary e? An? Efa vita daholo nge fombafomba rehetra e! Eny e! Ah, andeha hikarakara ny sakafontsika aloha. Aleo ity mangina anao ny foko Ataoko ampy ahy fa tsy toloko Raha ny fitiavako anao tsy ho heloko Aleo hijanona tsiambarateloko. Ok zay ry Ndriana fa vizana aho ka! Enao tena humm! Alakamisy androany. Roa andro sisa dia ho avy ilay andro malaza hanaovanay tsindriana ny voadinay eo ambony alitara. Alakamisy. Alakamisy no andro nanekendrina ny fitiavako voalohany indrindra. Dia andro alakamisy koa nefa no nisarahany tamiko. Alakamisy no teraka ndry ry Ndrianina kely ary alakamisy koa no tonga nangataka ho vady tato an-trano Ndriana. Fa nahoana no alakamisy? Ia! Fa misy inona ry Neny a? Toa tsy miteny ianao, fa misy inona? Niantso ahy tamin'ny finday any teo Pasitera fa maty Diary. An? Maninona tsara hoe ry Neny? Izany e! Maty Diary retsy a! Neny a! Fa nahoana e? Izay ny lahatra ry Landy a! Maty Diary. Maty tamin'ny maraina izy. Andray re ry Diary ô! Fa nahoana re ianao no lasa tsy nampilaza e? Mahaiza mionona anaka fa izay ny anjarany e! Mahereza! Diary a! Andray re ry Neny! Tena maty tokoa ve Diary? Aa! Tsy mino ny saiko e! Tena tsy mino aho! Be loatra ny soa vitan'i Diary taminay sy ny Rianina. Tsy mino aho e! Na za koa aza ange tsy mino tahaka anao e! Saingy izay ny zava-misy anaka. Misompatra ny fiainana e! Feno ankasiparana ny fiainana. Andray, mangidy loatra amiko izao. Tsy nampoiziko, tena tsy nampoiziko e! Diary a! Aleo ity mangina anao ny foko Ataoko ampy ahy fa tsy toloko Raha ny fitiavako anao tsy ho heloko Aleo hijanona tsiambarateloko. Allô? Landy a! Efa vonona ve ndry e? Allô? Ie, efa vonona aho fa efa miandry ora fotsiny sisa. Sao dia misy tokony hanampiako an-dry any? Ok izao fa misaotra ka! Tsy misy hanampiana intsony aho. Zay zany fa aty am-piangonana zany mihaona e! Efa miainga izay. Eny ô, rehefa avy eo izany. Malahelo mafy anao aho izany ry Diary. Asa mahazo ahy fa nanenenako daholo ny zavatra rehetra tsy nety nataoko taminao. Nanenenako tanteraka ny tsy nanekeko ny fitiavanao ahy. Andray. He, lasa izy. Lasa tsy hiverina intsony. Tsy. Tsy nety nino ny saiko raha tsy nahita ny vata-mangatsiakany efa voadidina voninkazo teo am-pendrasam-paty alina. Alevina androany ity ary. Alevina amin'ity andro hanaovako fanekena eo anatrehan'Andriamanitra. Satria Ndriana no safidiko. Dia ary alevina. Za atao mariazy. Landy a! Andao amin'izay rehefa vonona ndry e! Ho avy aho e! Inona marina ary no mba voasoratra ato anatin'ity taratasy nampitondrainy an'i Neny ity e? Aleo vakiako aloha. Ho an'i Landy. Salama ka tsy fantatro izay hifarako. Izay no antony nanoratako an'ity taratasy ity ho anao. Landy a! Efa ela aho no te hamboraka fitiavana taminao saingy tsy sahako izany. Moa efa nambaranao tamiko ny tao am-ponao? Noho izany dia naleoko ny tia mangina anao tato am-poko ary ho entiko mandra-maty ny fitiavako anao. Landy a, mbola tsy nitia olon-kafa ankoatra anao aho. Saingy vao nitsiry ny fitiavako dia nosimban'ny rahona sahady. Fitia tsy mifamaly ny antsika ka na izany aza mirary soa ho anao sy Ndriana aho. Mba ho fitia lambana koa anie ny anareo ka faty no isarahana. Ho diary tsy manadino anao. Veloma. Andray re ry Diary e. Tsapako tokoa ny fitiavanao ahy saingy indrisy fa tsy afaka ny hanatrika ny fandevenana anao akory aho androany. Androany tokoa manko ny mariazinay sy Ndriana. Aleo ity mangina anao ny foko Ataoko ampy ahy fa tsy toloko Raha ny fitiavako anao tsy ho heloko Aleo hijanona tsiambarateloko. Tsy milamin-tsaina mihitsy ny fahitako an'i Landy izany a! Jery, mihazakazaka mivoaka ny varavarana. Landy!